Laifintsika androany an, ilay mivavaka ranoray an, dia araka ny mahazatra misy thème moa izany tsika, thème-ntsika hoe l'esprit de révélation. Dia rehefa misy olona moa izany ao an, na anaty replay koa ianao an, dia aza miditra anatin'ilay live amin'ny natao-po hoe hipetraka fotsiny aho izany dia mihaino an'izay vavaka ataon'ireto olona ireto. Fa amin'izay zavatra hitarihanay eo dia mila manana izay fo izay koa ianao miara-mivavaka aminay. Miara-mivavaka aminay. Teny Jesosy izay tafiditra. Ilay amin'ny radio ireny. Dia omaly fanahynao fa misy zavatra tian'Andriamanitra tenenina amin'ny tsirairay androany an, natao ilay vavaka izay ho atao. Araka ny mahazatra moa izany amin'ny fito sasany isika manomboka. Amin'ny fito sasany latsaka telo izao an, dia miandriandry kely isika an'izay olona vao hiditra sy miandry lera. Ny vavaka ho atao androany izany an, mahakasika an'ilay esprit de révélation hoe mba tena hoe Andriamanitra izany no hanazava an'izay antsika rehefa ohatra hoe anatin'ilay fiainana amin'ny andavanandro mihitsy izany an. Hoe Andriamanitra no manazava an'izay antsika dia ahafahantsika mi-recevoir avy any aminazy. Veriko fa tonga dia nanomboka koa ianao. Resaka kely aloha rehefa mbola tsy tonga ny lera. Fa izany ilay équivalent ilay misotro kafe kely alohan'ny hanombohana fotoana. Tonga soa daholo ny amin'ny Facebook an. Ny amin'ny TikTok koa. Tonga soa daholo dia faly miaraka aminareo eto indray izay androany an. Samy manan-teny isika hoe hitondra hery vaovao, hitondra aina vaovao Jesosy an, natao izao live izao. Dia thème hoe esprit de révélation anazy hoe hitondra révélation vaovao ho an'ny tsirairay. Raha misy problème ilay live na ohatr'izany dia mba teneno azy izay ahafahanay mijery hoe sao dia misy zavatra afaka amboarina. Ie, na tsy voatery sao dia sao ary fa hoe rehefa vita ilay live izany vao amboarinay no tiana tenenina. Mba teneno foana ihany ilay izy. Tsy mitovy amin'ilay raha efa noteneniko eo izany. Tsy mitovy amin'ilay ordizy ilay téléphone. Hanomboka amin'izay ary izany tsika. Teny Jesosy ilay vao tonga. Hanomboka amin'izay tsika. Andaorana aloha hivavaka alohan'ny zavatra rehetra no alohan'ny hanombohana tena hoe hanombohana officiellement ilay live izany. Jesosy eo misaotra anao izay Jesosy ny amin'izao fotoana izao an. Misaotra Jesosy ny amin'iny herinandro iny an. Misaotra Jesosy ny amin'ny zavatra rehetrarehetra izay nataonao tanatin'iny herinandro iny an. Misaotra Jesosy ny amin'ny zavatra rehetrarehetra na tsara na ratsy nitranga tanatin'iny herinandro iny dia vavaka izay Jesosy mba tena hoe ho eto afovoanay indray ianao Jesosy satria ianao no miteny hoe raha misy roa na telo mivory amin'ny anaranao dia eo afovoany ianao. Dia mivavaka Jesosy tena hoe eo afovoanay tsirairay avy ianao amin'izao fotoana izao anatin'izao vavaka rehetrarehetra izay voasandratra izao. Dia mivavaka tena hoe ny tananao indray Jesosy ny asa hikasika anay tsirairay avy an. Tananao Jesosy tena hoe hikasika ny fonay an. Misaotra Jesosy fa ny fanahinao Jesosy no mahatonga anay hoe miaiky ny fahotanay an. Dia mivavaka Jesosy tena hoe ianao indray no hiasa androany an, hanokatra ny masonay ianao, hanokatra ny sofinay ianao, ahafahanay mahita sy mandray izay zavatra rehetrarehetra tianao hambara.
misaotra anao zay Josio. Amen. Amen. Ok ary. Resaka révélation moa zany le izy an, de ohatran'ny hoe nizahatra nitarihan'i Jesosy ho anahy zany, ho anahy manokana nitarihan'i Jesosy ao anatin'ilay izy de hoe mila mibebaka aloha tsika. Resaka fibebahana aloha zany mandeha voalohany anatin'ilay izy satria ny fahotana ny hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. De raha ohatra zany tsy madio tsika de tsy afaka hi-recevoir zavatra avy amin'Andriamanitra satria tapaka le connexion antsika amin'Andriamanitra. De zay ny antony hoe fibebahana aloha no hanombohantsika an'le vavaka. De le zavatra misy zavatra vitsivitsy maromaro moa zany précisément ohatran'ny hoe pointen'i Jesosy tanatin'ilay izy am'le zavatra mila hibebahana. De anatin'ity vavaka ity mangataka antsika rehetrarehetra mihitsiny anatin'ilay izy hoe aza miandry anay fotsiny fa miarahaba mivavaka aminay de ohatran'ny hoe aza pasifa fotsiny zany fa mila actif tsika anatin'le vavaka. De ny anankiray voalohany resaka idôlatria moa zany ny ohatran'ny hoe groupen'le izy satria idôlatria zany anisan'ny zavatra tena hoe tonga de ohatran'ny hoe manapaka an'le fifandraisana littéralement mihitsiny satria io zany ohatran'ny hoe lasa manompo zavatra hafa. De misy catégorie maromaro moa zany anatin'le izy fa am'resaka révélation tsika de anisan'izany zany ny resaka astrologie. Zay ny zavatra nitenenin'i Jesosy anahy tanatin'le préparation, resaka horoscope zany. Ny ohatran'ny hoe ny horoscope moa zany ohatran'ny hoe domaine ao anatin'ny astrologie. De indraindray tsika ohatran'ny hoe mieritreritra hoe mamaky an'ireny de ohatran'ny hoe mifandray tsara amin'inona moa amin'ny situation anao le izy, ohatran'ny hoe mifandray tsara am'le toetranao, tsy haiko hoe inona daholo le zavatra décrivenao anatin'le resaka horoscope. Fa ny baiboly nefa de miteny hoe zavatra abominable amin'Andriamanitra hozy izy ny resaka horoscope, resaka magie, resaka famakiana karta sy ny sisa reny. Zavatra abominable amin'Andriamanitra le izy de tokony hoe miditra ao anatin'izay fibebahana zay zany aloha tsika ahafahantsika hoe madio de rehefa madio tsika de afaka mifandray amin'Andriamanitra, afaka miverina le connexion antsika amin'Andriamanitra. De resaka idôlatria ihany koa ny anankiray resaka fitiavam-bola. Le fitiavam-bola moa zany hitanareo le ohatran'ny hoe lasa ny vola no midéfinir anao, ohatran'ny hoe rehefa misy le vola de mandeha tsara zany ny fiainanao de rehefa tsisy le vola de iny am'zay anao lasa ohatran'ny hoe tonga de simba tanteraka na moraly anao na zavatra rehetrarehetra ananao. Lasa ohatran'ny hoe midépendre amin'ny vola zany ianao anatin'le izy fa tsy midépendre amin'Andriamanitra intsony. De endrika idôlatria koa zay lasa le vola zany ohatran'ny hoe Andriamanitra ao, lasa miankina amin'izy zany ianao fa tsy miankina am'le Andriamanitra, tsy miankina am' Jesosy zany. De ny anankiray fahatelony resaka ohatran'ny hoe fanompoana olona moa zany nataoko an'le izy fa ohatran'ny hoe hitanareo ohatran'ny hoe misy mpanompon'Andriamanitra de indraindray tsika lasa ohatran'ny hoe mi-surestimer an'le mpanompon'Andriamanitra de lasa hoe le mpanompon'Andriamanitra no ohatran'ny hoe apetrantsika alohan'Andriamanitra. Ohatran'ny hoe indraindray zany tsika ohatran'ny hoe mety efa nahazo tena ohatran'ny teny taminao personnellement Andriamanitra hoe zao atao. De aveo anao manantona mpanompon'Andriamanitra de miteny le mpanompon'Andriamanitra hoe tsy zany le izy fa zao. De lasa ohatran'ny hoe le mpanompon'Andriamanitra indray napetraka eo ambonin'Andriamanitra rehefa ohatra ianao hoe tsy ohatran'ny hoe tsy ancré tam'le zavatra nitenenin'i Jesosy anao personnellement zany fa miverina lasa niaino an'le mpanompon'Andriamanitra zany ianao au lieu de niaino an'Andriamanitra. De ohatr'izay koa misy an'le hoe ohatran'ny hoe lasa miankohaka eo anatrehan'le mpanompon'Andriamanitra mihitsy. Tsy haiko aloha zany fa am'zao zavatra tsikafotro zany am'zao fotoana zao tena be da be mihitsiny io zavatra io hoe ohatran'ny hoe tena hoe miankohaka mihitsiny. Le izy zany tsara le hoe mi-honorer an'le mpanompon'Andriamanitra fa tsika tsy tokony hiankohaka amina mpanompon'Andriamanitra fa Jesosy ihany tokony hiankohfantsika. De reo zavatra reo zany hitako hoe mila hibebahantsika aloha alohan'ny tena hoe hidirana anatin'le hoe vavaka hoe mba handray an'le esprit de révélation. De tsy haiko hoe misy zavatra tiantaina hanina ve sa to de hivavaka tsika? Sika le izy. Ok ary. Jesosy eo.
Vavaka zay Jesosy am'zao fotoana zao a, fona aminao zay Jesosy a, ny am'zahatra rehetrarehetra zay mety hoe nampisaraka anay taminao a, fona Jesosy ny am'fahotana rehetrarehetra, précisément Jesosy resaka fanompo-tsampy a, fona Jesosy tam'fotoana zay tsy nahalala anay a, hoe tsy mety ny famakiana horoscope a, hoe tsy mety ny resaka astrologie, tsy mety resaka hoe mandeha any am'mpanandro sy ny sisa. Fona Jesosy satria tsy nahafantatra zay tam'zay fa androany zay Jesosy tena hoe mi-décider zay hoe hibebaka, mi-décider zay Jesosy tena hoe ho consacré kokoa aminao androany. De mivavaka Jesosy tena hoe ianao Jesosy ny hanadio anay a, hanafaka anay am'zany resaka idôlatria rehetrarehetra zany. Fona Jesosy tam'fotoana rehetrarehetra zay hoe niankina anay tam'vola, fona Jesosy tamin'ny fitiavam-bola rehetrarehetra zay naniry tany anatinay a. Fona Jesosy satria indraindray zay Jesosy tena hoe mametraka ny vola ho important noho ianao a, mametraka ny vola ho important noho ny fanjakanao a. Ohatran'ny hoe indraindray zay Jesosy lasa hoe variana mitady, variana miasa fa tsy mametraka ny fanjakanao aloha Jesosy, tsy mametraka ny priorité zavatra hoe prioritaire aminao a voalohany. De mifona Jesosy tamin'ireny fotoana rehetrarehetra ireny a. Fona Jesosy tamin'ny idôlatriana olona, ohatran'ny hoe lasa miankohaka eo amin'olona zay Jesosy fa tsy miankohaka eo aminao. Mifona Jesosy tamin'ny fotoana rehetrarehetra zay hoe tenenanao anay précisément hoe zao mila atao de nefa Jesosy hoe tsy nihaino zay satria nisy mpanompon'Andriamanitra ohatr'izao niteny anay hoe ty ataovy. Fona Jesosy satria tsy natoky anao zay Jesosy fa lasa natoky an'ireo mpanompon'Andriamanitra. Vavaka Jesosy tena hoe ianao Jesosy ni-restaurer anay am'zao fotoana zao a, i-restaurer ny fonay anao Jesosy io. De mivavaka tena hoe aoka ianao ni-briser ny fo vato rehetrarehetra any anatinay a. Eo anay Jesosy ny tena hoe iaino anao indray a, de ankatoa anao Jesosy eo na mety hoe ny olona rehetrarehetra ary Jesosy tena hoe manohatra ny zavatra rehetrarehetra zay henonay a, de tena hoe atoky anao zay satria ny important Jesosy de hoe zahay miaino anao, ny important Jesosy de hoe zahay mifandray aminao. De mivavaka tena hoe ianao ni-restaurer ny fifandraisana rehetrarehetra zay tapaka Jesosy tamin'ny alalan'ny fahotana. De saotra Jesosy eo, amen. Jesosy mandratra fifona zay tompo amin'ny anaran'ny olona tsirairay zay manatrika an'izao live zao a. Ny olona zay hoe manaraka anao mandeha am-piangonana, mivavaka ihany, nefa mbola mandeha manao ody, mandeha mpanandro, mijery dada-rabe, manao ody fity, ody fandritam-barotra na hoe fiarovan-tena, manao ody hoe iarovan-tena. Fona zay Jesosy satria tsapako hoe mampalahelo manokana ny fona ao Andriamanitra mihitsy le resaka fanompo-tsampy a. De mivavaka Jesosy hoe mba tsy hanamafy fo tompo ny olona zay mihaino an'izao live zao hoe tsy fomban-drazana io, fomba malagasy io sy ohatran'izao. Fa alohan'ny zavatra rehetrarehetra Jesosy raha te hanaraka anao zay de mila hoe mitondra ny hazo fijalianay zay ambony noho zavatra rehetrarehetra mihitsy ianao Jesosy. De mivavaka hoe ka tompo tena hidina ao amin'ireo olona rehetrarehetra zay manatrika an'izao live zao zany esprit tena hoe mi-se-soumettre aminao zany Jesosy a, mi-se-soumettre aminao ambony zavatra rehetra, ambony idée reçue efa nananay, ambony expérience personnelle anay, ambony zavatra tenenin'ny olona samihafa aminay. Mivavaka Jesosy a tena hoe aoka hiankohaka eo anatrehanao ny olonao, tsy miresaka momba ny jentilisa sy ny olona tsy mivavaka fa ny angatahako Andriamanitra ireo olona zay hoe milaza fa hoe antsoina amin'ny anaranao hoe kristiana, hoe mpino, hoe mpivavaka. Mivavaka Jesosy mba tena hoe misy an'izay tahotra an'Andriamanitra zay, fanantahotra an'Andriamanitra zay hidina eo amin'ny tsirairay amin'izao fotoana izao. Tena hoe ampatonga anay hiankohaka tanteraka eo anatrehanao, tsy ho maramara tompo a, tsy sabaka sady ato ny ato intsony fa tena hoe rehefa hoe décider hoe hanaraka anao de hanaraka anao tanteraka Jesosy a, atoky anao tanteraka Jesosy a, hoe ianao mahavita miaro anay amin'ny zavatra rehetrarehetra zay hoe mety hoe miataky anay, ianao mahavita manao zay tokony ho anay rehetrarehetra na resaka fitiavana io, na resaka asa fivelomana io, na resaka na inona sujet de ianao Andriamanitra ambony lavitra noho zay zavatra rehetrarehetra hoe hery hoe afaka sintomin'ny mpanao ody hoe sintomin'ny mpanompo-tsampy. Mivavaka Jesosy a amin'izao fotoana izao tena aoka tompo izany fanantahotra zany a ho briser amin'ny olona zay mihaino an'izao live zao. Mangataka Jesosy a hoe le tahotra zay nahatonga ny olona mihazakazaka hoe aleo miaro tena ihany, zay nge tsy manao ratsy olona fa miaro tena ihany. Mangataka Andriamanitra hoe tena ho brisenao zany esprit de peur zany a zay mangeja ny vahoakanao. Mivavaka Jesosy a tena hoe amin'izao fotoana izao ka hisy révélation manokana mihitsy ny puissance anao Andriamanitra eo amin'ny olonao. Aoka tompo aseho anao mihitsy Jesosy a hoe
Ianao any ambanin'ny tongotra ao ny fahefana sy ny fanapahana sy ny fanjakana rehetra any an-danitra ty hatany ahatra any ambanin'ny tany. Mangataka Jesosy hoe mba se révéler mihitsy ianao amin'izao fotoana izao. Na iza Andriamanitra tena hoe mahatsiaro hoe tsindrian'ny mpamosavy amin'ny alina. Na iza mahatsiaro hoe angalarin'ny olona ny fananany. Na iza mahatsiaro hoe misy mamely izy, misy mamosavy izy, misy manao an'izao izy. Dia mahatsiaro izy hoe impuissant anatin'izy mahatonga anazy mihazakazaka amina toerana samihafa. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra ka tena aneho aminazy ianao ka tena hisy révélation manokana mihitsy ao amin'ny fanahy ao amin'ny fony hoe eo ianao anazy. Andriamanitra mpamonjy mora azo indrindra anatin'ny fahoriana ianao. Dia Andriamanitra mahavita miaro anay ianao. Tena Andriamanitra milaza hoe izay eo an-tanan'Andriamanitra iray dia tsy misy maharombaka. Dia ny angatahako Andriamanitra hoe meo an'ireto olona rehetra reto tena hoe hialika eo ambanin'ny tananao, eo an-tananao mihitsiny dia tsy etsiketsika hoe hiazakazaka risy atsy fa tena hoe hijanona eo an-tananao eo ahafahanao miaro anazy tanteraka. Dia misaotra anao izay Jesosy, misaotra anao izay satria fitiavana matoa ianao miteny, tsy hoe fifaliana hoe hamely fotsiny na hitsaratsara na ohatran'izao. Tsy Andriamanitra hoe miandrikendry tohana anay ianao hoe faly teniteny fotsiny hoe izao koa tsy mety ataonareo dia izao koa tsy mety ataonareo dia izao koa. Fa matoa ianao miteny zavatra anankiray dia te hitondra anay amin'ny tsaratsara kokoa ianao, te hitondra anay amina liberté ambonimbony kokoa ianao, te hitondra anay amina relation akaiky kokoa aminao ianao, te hitondra anay amina prospérité bebe kokoa ianao na resaka hoe spirituel na émotionnel na matériel amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy. Dia mivavaka Jesosy hoe sokafo ny mason'ireto olona izay manatrika an'izao live izao mba tena hoe hanana an'izay vision lavitra izay izy hoe vitanao zavatra rehetra ambony noho ny hery rehetrarehetra izay mety hoe takatry ny sainay na tsy takatry ny sainay ianao. Dia mivavaka Jesosy hoe aoka Tompo manonona ilay fiadananao tanteraka ho an'ireo olona ho an'izay olona izay mideside Andriamanitra hoe anaiky ny antsonao androany hoe ok Jesosy raisiko raha izany fananarana avy aminao izany dia hibebaka anatin'ilay izy, faharovy anatin'ilay izy, midiran-tsehatra ary ianao anatin'ilay izy. Dia mivavaka asehoe mihitsiny hoe ho an'ny olona manana asa aman-draharaha, ny olona mpivarotra sy ohatran'izany izay mijanona tsy manao ody fandrozitam-barotra dia asehoe anazy Andriamanitra fa ianao Tompo no mitondra client be indrindra noho ny zavatra samihafa rehetra, noho ny hatramin'ny hoe taktika intellectuelle izay ataonay arany dia ianao mahavita mitondra client amin'izay fomba tsy fantatray sy tsy takatry ny sainay. Dia asehoe amin'ny olona Andriamanitra hoe Andriamanitra lehibe ianao, Andriamanitra mahery ianao ary tsy misy tahaka anao. Rehefa miasa ianao dia tsy misy mahasakana. Dia misaotra anao izay Jesosy. Amen. Ho an'le ina moa fanontaniana resaka K-pop sy le hoe mangataka vavaka ho an'le projet raha mety dia aleo any amin'ny farany indrindra le live ny ianao hoentinay ambavaka dia valianay io question io. Fa aleo aloha tohizana le resaka vavaka ho an'le resaka esprit de révélation. Bon, ny zavatra manaraka ohatran'ny hoe tao anatin'le fivavahana zany dia ohatran'ny hoe te-hamerina anona anatin'le izy hoe hitondra antsika anatin'ny hoe fanoloran-tena hoe ndao hiverina hanolotra ny tenantsika ho an'Andriamanitra anatin'le izy hoe hitanareo rehefa ohatra hoe rehefa misy an'izay teny izay le hoe inona moa hoe rehefa manoto tsika dia manome fitoerana ho an-devoly dia tsika zany mila hoe miverina manolotra le momba antsika rehetrarehetra amin'Andriamanitra, ny saintsika, ny fanahintsika, ny herintsika, ny saintsika, ny rehetrarehetra zany e. Dia izay ny vavaka ataontsika aloha izao dia ia zay. Dia sy mivavaka amin'izao fotoana izao ho an'ny olona tsirairay avy izay tonga ato amin'ity live ity mba tena hoe ho restaurenao indray Jesosy ny momba anay rehetrarehetra. Vavaka Jesosy tena hoe ho atolotra ho anao indray Jesosy ny fonay, ny sainay, ny fanahinay Jesosy, ny eritreritray rehetrarehetra. Inona Jesosy zavatra hoe nidiran'ny fahavalo dia tena hoe aoka Jesosy tena hoe raisy ho anao indray zany tena hoe miverena Jesosy tena hoe raisy daholo Jesosy ny momba anay rehetrarehetra. Ohatran'ny anatin'ny lalina indrindra Jesosy tena hoe midiran-tsehatra Jesosy dia aoka ny fahazavanao Jesosy ny hanjaka ao anatinay tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Aoka ny fahazavanao Jesosy ny handroaka amin'ny maizina rehetrarehetra.
amin'ny anaran'i Jesosy mandidy fanahy rehetrarehetra zay niditra tamin'ny alalan'ny fanompoan-tsampy tamin'ny resaka idôlatria voaka amin'ny anaran'i Jesosy nareo tsy mananjara fahefana anatin'ny fiainan'ny olona zay efa mibebaka teo nareo tsy mananjara fahefana intsony nareo. Raha an Jesosy nefa manadio anay tsirairay avy amin'izao fotoana izao, manadio ny sainay, manadio ny fonay, manadio ny fanahinay. Tsisy ninona nananareo accès intsony amin'izao fotoana izao fa miala nareo tsy mananjara fahefana intsony nareo fa efa an Jesosy zay efa restauré zay amin'ny anaran'i Jesosy. Efa restauré zay amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka Jesosy tena hoe ianao hanafaka ny sainay hanafaka ny sainay ianao Jesosy amin'ny fomba fisainana rehetrarehetra zay tsy aligné aminao fomba fisainana rehetrarehetra zay tsy aligné aminao Ninina Jesosy zavatra construivevan'ny Satana atao anatin'ny lohanay mahatonga anay hoe tsy afaka mandroso dia aoka hirodana zany amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka Jesosy tena hoe ianao Jesosy ny handrava an'le fomba fisainana tanatin'ny culture zay tsy aligné amin'ny sitraponao. Afaka Jesosy tena hoe tsy hanome toky ny zavatra tsisy dikany zay tahaka ny hoe mila asiana fanjaitra mba hoe hiaro na hoe voanjobory na tsy haiko aby le fomba fisainana malagasy ireny. Aoka Jesosy tena ianao ny handrodana an'izany fomba fisainana izany amin'izao fotoana izao dia aoka Jesosy tena hoe hiverina aminao Jesosy ny tokinay hoe atoky anao zay Jesosy hoe ianao mahavita miaro anay amin'ny zavatra rehetrarehetra. Ianao mahavita miaro anay amin'ny mpangalatra, ianao mahavita miaro aminay amin'ny famisaviana rehetrarehetra amin'izay endriny rehetrarehetra. Ianao mahavita miaro aminay amin'ireo mpandatsabaratra, ianao mahavita miaro anay amin'izay ataky rehetrarehetra alefa amin'ny fahavalo. Aoka Jesosy tena hoe hiverina amin'izany Jesosy ny fomba fisainanay amin'izao fotoana izao. Aoka Jesosy tena hoe ho restauré ho anao Jesosy ny fonay. Aoka ny fonay tena hoe hiverina amin'ilay fon'ny ray. Aoka tena hoe hiverina atoky anao zay Jesosy amin'ny zavatra rehetrarehetra. Dia misaotra Jesosy fa ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Tsinotsinona ozy izy ny Andriamanitra ny firenena, hoy ny ten'Andriamanitra fa ianao ilay Andriamanitra lehibe, ianao ny Andriamanitra ny Andriamanitra, ianao ny mpanjaka ny mpanjaka, dia mideranao zay Jesosy ny amin'izany puissance anao zany. Mideranao zay Jesosy fa ianao dia lehibe noho ny zavatra rehetrarehetra, lehibe noho ny sampy ny jentilisa ianao. Dia misaotra Jesosy fa ianao maharo anay ianao amin'ny zavatra rehetrarehetra. Dia aoka Jesosy tena hoe hiverina aminao fonay. Tena hoe aoka hiverina aminao fonay. Aoka tsy hatoky ny zavatra hitanay maso zay fa hatoky anao. Aoka tsy hatoky zay hoe protégé zay satria misy an'izao fa tena hoe hatoky anao zay hoe ianao no miprotégé anay. Afaka Jesosy tena hoe hanana an'le vision an'i David zay hoe na dia anatin'ny lohasahaloko ny fahafatesana azany dia ianao miaro anay anatin'ilay izy, ianao no miguide anay anatin'ilay izy dia meo anay Jesosy izany fomba fisainana izany. Aoka Jesosy tena hoe ancré ao anatinay hoe afaka matoky anao zay amin'ny zavatra rehetrarehetra. Afaka matoky anao zay hoe ianao no pourvoir anay. Afaka matoky anao zay ianao no miaro anay. Afaka matoky anao zay Jesosy amin'ny zavatra rehetrarehetra. Na inona Jesosy zavatra mety hoe hatahoranay dia afaka matoky anao zay amin'izany. Afaka Jesosy tena hoe ianao no restauré ny sainay mba tena hoe hampitombo ny finoanay ianao ahafahanay tena hoe mino anao Jesosy amin'ny zavatra rehetrarehetra. Afaka Jesosy hoe tsy hitady solution any an-kafa zay Jesosy fa hitady solution ao aminao. Satria ianao Jesosy manana ny solution amin'ny zavatra rehetrarehetra. Zavatra eritreretinay hoe impossible Jesosy dia possible ao aminao. Dia mivavaka tena hoe hiverina atoky anao zay atoky anao zay dia ahitanao zay Jesosy eo, ahitanao hiasy zay, ahitanao hiazira indray zay Jesosy eo anatin'izao saison vaovao izay hitondranao anay izao. Dia misaotra Jesosy misaotra Jesosy satria ianao Jesosy mampiseho anatin'ireo tantara maro anaty baiboly hoe ianao dia azo atokisana, azo iankinana. Dia misaotra satria rehefa miankina aminao zay Jesosy dia ianao no mikarakara momba anay. Rehefa mametraka ny fanahiana eo aminao ianao Jesosy dia rehefa mametraka ny fanahiana eo aminao zay dia tena hoe ianao no mandray an-tanana an'izay zavatra mampanahy anay. Dia misaotra Jesosy eo. Amen. Jesosy misaotra anao zany amin'ny teninao hoe atoloro ny tenanareo ho fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra dia efa nipompana mety ataonareo zany. Jesosy mampianatra anay ianao hoe raha te hafantatra ny sitrapon'Andriamanitra tanterak'izay la volonté parfaite de Dieu fa tsy le volonté permissive hoe ohatran'ny hoe permettre fotsiny izy nefa tsy tena zay no tena hoe tsara indrindra atao am-ponanao. Dia mampianatra anay ianao hoe mila manolotra ny tenanay ho fanatitra velona ho anao zay, fanatitra masina ho anao zay. Mangataka Jesosy ho an'ny olona rehetrarehetra zay hoe
manatrika an'izao live zao ka tena hoe manana hetaheta izy, manana fo sincère izy hoe te hanaraka anao. De mba hanana an'izay attitude zay koa Andriamanitra hoe tsy vitany hoe miproclamer fotsiny hoe an'i Jesosy aho, fa isan'andro amin'ny zavatra rehetrarehetra zay atao, manokana fotoana ho anao Jesosy. Mangataka Tompo aho hoe ohatran'ny tsapako be mihitsy resaka hoe fotoana ho anao zay hoe raha tena tiany olona anankiray de manokana fotoana izy hipasena miaraka aminao. Fa matoa zay tsy manana fotoana mihitsy ny iarahana aminao de tsy tena tianao zay. Matoa zay tsy mankatony teninao teninao nefa mametraka hoe mila atao priorité ianao de tsy tena tianao zay. Fa afaka androany Andriamanitra hoe manolotra ny tenanay indray zay ho anao, manolotra ny fotoananay indray zay ho anao, manolotra ny fisainanay indray zay ho anao, manolotra ny herinay indray zay ho anao. Afaka Jesosy aman'reto olona rehetrarehetra zay isoloanay vava reto, isoloanay teny eto fa afaka Jesosy hoe hitanao Tompo ny fonony tsirairay tena hitanao Jesosy ny fonony tsirairay mangetaheto anao de mangataka Andriamanitra ho an'ireo olona zay mahatsiaro hoe faible, mahatsiaro hoe tsy mahavita an'ilay zavatra tokony ataony nefa te hanao an'izy mafy. De amin'izao fotoan'izao Tompo tena mangataka ny fanafana tanteraka avy aminao satria ny teninao milaza hoe raha ny zanaka no afaka de ho afaka tokoa ianareo. Afaka Jesosy hoe manonona mihitsy le esprit an'le liberté avy aminao Jesosy tena hoe hidiny eo amin'ny tsirairay amin'izao fotoan'izao hitondra fanafahana eo amin'ny tsirairay amin'izao fotoan'izao tena hoe ahafahanay Andriamanitra hoe manao zay zavatra ao am-ponao ahafahanay hoe manolotra ny tenanay mba tsy hiraharaha zay hoe ty ny confort personnel anay, ty tsy maintsy priorité, tsy maintsy atao zay, tsy maintsy mba mijery télé kely, zay tsy maintsy mba manao Facebook kely, zay tsy maintsy mba miala voly kely, fa mba hametraka anao priorité aloha voalohany indrindra amin'ny zavatra rehetrarehetra, hanokana fotoana hivavahana Jesosy, hanokana fotoana hisenorisena amin'ny teninao, hanokana fotoana Jesosy tena hoe hikolokoloina le fifandraisana aminao. Mivavaka Tompo an'ireto olona tsirairay avy reto mba hoe namarary anazy ary zany satria zay hoe atao fanatitra ianao hoe misy zavatra maty any anatinao anatin'ilay izy, namarary anazy ary zany de mba ho tsaroana hoe fanompom-panahy mety ataonay zany. Angataka Tompo hoe hatsiaro foana zay hoe Jesosy ianao maty teo amin'ny hazofijaliana ho anay mba hahavelomanay ozy ny teninao hoe hahavelomanay ao aminao de rariny raha ohatra hoe atolotra iny momba ny tenanay rehetrarehetra, momba anay rehetrarehetra ho anao, rariny raha ohatra hoe misy zavatra hoe maty any anatinay noho ny aminao satria tena hoe tsy ampafirina zany par rapport amin'ny zavatra nataonao ho anay sy ataonao ho anay. De mivavaka Jesosy androany afaka Jesosy androany tena hoe fahasoavanao hanome hery, fahasoavanao tena hoe hipropulse an'ireto olona reto amin'izay dingana mila raisiny, hanome hery Andriamanitra hoe ahafahana mankatoa anao mangataka hoe ianao mahita an'ireo olona zay miavonavina, fa ianao mahita an'ireo olona zay manetry tena, ireo olona zay sincèrement hoe te hanao ny sitraponao nefa tsy tafavoaka anatin'ilay izy. Mangataka Jesosy hoe tena hanome fahasoavana manokana ianao an'ireo olona ireo tena hoe hanome anazy ny hery ahafahany mankatoa anao, hanome anazy ny hery ahafahany mijoro. Mangataka Andriamanitra hoe ho an'ireo olona zay hoe any amin'ny toeram-piasana na any amin'ny toeram-pianarana manana anao izy de nefa ny zavatra rehetra manodidina azy mitarika anazy hoe hanaraka ny fanao izao tontolo izao de mivavaka Jesosy hoe omeo an'izany olo zany le fahasahiana manokana avy amin'ny fanahinao masina, omeo an'izany olo zany le fahasoavana manokana tena hoe hijoroana amin'ny finoany. Mangataka Jesosy hoe na aiza mety hoe level misy anazy eo amin'ny fanarany anao amin'izao fotoana izao de mba tsy salasala izy hoe za nge tsy de mbola mahay tena Andriamanitra sy ny sisa fa Andriamanitra mahita ny fonao, Andriamanitra mahita le sincérité anao hoe mijoro amin'ilay finoanao ianao de mirécompenser anao izy anatin'ilay izy. Mangataka Jesosy ho an'izany olo zany tena hoe tahaka nataonao tamin'ny Paoly hoe rehefa nisy fotoana izy hoe mila hoe nanaratsiny ny tenany noho ny amin'ny filazantsara de lasa daholo ny olona rehetrarehetra ozy izy tsisy namana mihitsy, tsisy nandray ara ozy izy niaraka tamiko teo de Jesosy niseho taminazy niteny taminazy hoe zaho ozy izy miaraka aminao, zaho ozy izy mitsangana eo anilanao. De mivavaka amin'izao fotoan'izao ho an'izay olona tena hoe mahatsiaro ohatran'izany hoe anatina situation mamay noho ny amin'ny fanarahana an'i Jesosy de mba tena hoe isy an'izay révélation manokana avy amin'Andriamanitra zay hoe mitsangana eo anilanao izy, mitsangana eo anilanao Jesosy mampahery anao anaty zavatra rehetrarehetra zay tsy maintsy lalovanao fa taddio hoe misy zavatra tena hoe tsy maintsy endurena, tsy maintsy lalovana, tsy maintsy heretana, zay le fiainana ety ambonin'ny tany de tsy maintsy hoe mandeha amin'izay tsika fa tsy afaka hoe
Tsy afaka hoe zay tiako fotsiny hoe rehefa tia tenin'Andriamanitra tiako ankatoavana de ty zany ataoko fa rehefa ty tsy de tiako de tsy important iny zany. Mangataka Andriamanitra hoe esorina anatinay tsirairay zay attitude-na moquerie zay, zay attitude ohatran'ny hoe manambanimbany manamevamevana ny teninao zay, fa mivavaka Tompo hoe tena ho raisinay sérieux le teninao Andriamanitra, tena ho raisinay hoe teninao le izy de mila ankatoavana daholo le izy, mila atao priorité le izy ambony zavatra rehetrarehetra, ambony zay mety hoe émotion anay personnel, ambony zay mety hoe zavatra mandratra anay anatin'le izy mety hoe marary anay anatin'le izy fa mba tena hoe ametraka ny teninao zay hoe Jesosy rehefa io ary ny teninao de manaiky ankatoanao matoky anao hoe ianao afaka hoe ameno an'le besoin any anatiko na resaka émotionnel io na resaka matériel io na financier io na spirituel io na inona zany besoin zany de mba tena hoe hanana an'izay confiance anao zay Jesosy hoe raha mankatoa Jesosy de anao hiditra an-tsehatra ho anahy ianao de misaotra anao zay Jesosy misaotra anao zay Jesosy fa fantatray hoe hiditra an-tsehatra tokoa ianao ary amin'izao fotoana izao ianao de efa miditra an-tsehatra sahady ho an'ireto olona reto, ho an'ny olona zay tena hoe sincèrement miverina aminao de misaotra Tompo, amen. Te hivavaka kely anatin'le izy par rapport am'le ohatrany hoe le vavaka tahina teo hoe hitanareo ohatrany hoe matsapa zany hoe be da be manana tactique zany personnellement anatin'le izy rehefa ohatra hoe misy zavatra ara-panahy ohatra hoe te hamaky baiboly ianao de ohatrany hoe misy attaque be manafika anao anatin'le izy, lasa ohatrany hoe misy distraction be, lasa ohatrany hoe te hanao Facebook zany, lasa ohatrany hoe mety hoe marary andoha ianao, mety hoe tonga de te hatory be ianao rehefa manao zavatra ara-panahy. Raha ohatra hoe ao anatin'izay cas zay misy anao de mangataka aminao apetrao eo amin'ny lohanao ny tananao de hivavaka ao anao anatin'le izy. Jesosy vavaka Jesosy ho an'ny olona tsirairay avy zay manana problème Jesosy am'le resaka ara-panahy, zay ohatrany hoe tafia amin'ny fahavalo korontanin'ny fahavalo tsy tiany handroso. Ianao Jesosy ny teny hoe ny ondra mihaino ny feoko. Jesosy fantatro Jesosy hoe ny olona tsirairay avy Jesosy de tena hoe zay mihitsy ny tanjonao hoe aheno ny feo anao de fantatry ny fahavalo Jesosy zay, fantatry ny devoly Jesosy zay de tena hoe mitady zay hanapotehana zay communion miaraka aminao zay Jesosy ny fahavalo de mivavaka Jesosy tena hoe ianao Jesosy ny hanala zay attaque rehetrarehetra manafika ny olona am'izao fotoana izao, le mararirary andoha miala amin'ny anaran'i Jesosy. Inona zavatra manafika anareo rehefa ohatra hoe tokony hamaky baiboly nareo, rehefa tokony hivavaka nareo de miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ny esprit de distraction rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy mandidy anareo miala nareo tsy mananjara fifanao anatin'ny fiainan'ireto olona reto. Vavaka tena hoe ianao Jesosy ny andrakotra ny rahanao Jesosy ny olona tsirairay avy surtout Jesosy rehefa hoe manao pary zareo hoe te hamaky baiboly, rehefa manao paisy Jesosy hoe hivavaka de tena hoe ianao Jesosy no anisy grâce manokana Jesosy tena hoe hiaro an'zareo am'izay attaque rehetrarehetra mety alefa amin'ny fahavalo hanakorontanana an'izany Vaoaka Jesosy tena hoe hiditra anatina fotoana misy fiadanana izy Jesosy rehefa hoe mandray dingana hoe hamaky ny teninao, rehefa mandray dingana izy Jesosy hoe hiantoro teny de tena hoe ninona Jesosy hoe zavatra manakorotana de aoka hikisaka zany amin'ny anaran'i Jesosy. Vaoaka Jesosy tena hoe ianao Jesosy ny hanala ny tahotra rehetrarehetra hoe rehefa mamaky de tsy haheno ny feon'Andriamanitra miala zany amin'ny anaran'i Jesosy. Araky ny teninao Jesosy de tena hoe zahay de natao hiaino ny feo anao. Aoka Jesosy zay ide rehetrarehetra hoe sarotra be miaino ny feon'Andriamanitra aho ka hiala ny anatinay. Aoka zay ide rehetrarehetra hoe za de tsy haheno ny feon'Andriamanitra za mihitsy de aoka hiala zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao Jesosy ny teny hoe amin'ny andro farany ianao no handatsaka ny fanahinao amin'ny olona rehetrarehetra de aminany misy ny aminany misy ny ahita vision misy ny hanofy de mivavaka Jesosy tena hoe hiditra ao anatin'izany inona moa saison ana révélation zany zay Jesosy hoe mirecevoir avy aminao de aoka Jesosy tena hoe zay zavatra rehetrarehetra Jesosy zay barrage rehetrarehetra alefa amin'ny fahavalo hanakorontanana révélation anao tsy hidina aoka hiala amin'ny anaran'i Jesosy. De misaotra anao zay Jesosy manona ny fiadananao zay Jesosy anatin'ny fony tsirairay avy amin'izao fotoana izao aoka tena hoe hanjaka ao anatin'ny fony tsirairay avy amin'ny fiadananao de misaotra Jesosy amen.
Amin'ny anaran'i Jesosy mandidy zay ny fanahy mampatory rehetra. Mahatonga an'ilay hoe rehefa mihaino tohitena any am-piangonana dia tonga dia te hatory be nefa tanatin'ny fotoana rehetrarehetra tsy naninona. Amin'ny anaran'i Jesosy mandidy an'izany fanahy mampatory izany miala eo amin'ny saina, eo amin'ny sofin'ny olona ireo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy mahazo mananjara fahefana eo. Fanahy mampatory rehefa mamaky ten'Andriamanitra. Fanahy mampatory rehefa hoe mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy mandidy an'izany fanahy izany miala nareo, tsy mahazo mananjara fahefana eo amin'ny olon'Andriamanitra nareo. Dia manonona amin'ny anaran'i Jesosy ilay fanahy izay mahatonga ny ihany koa hoe misy an'izay ohatran'ny hoe matoritory izay ara-panahy. Ilay hoe na misy révélation ara omen'Andriamanitra dia ohatran'ny misy ohatran'ny matoritory izay dia lasa votsitra ilay izy. Amin'ny anaran'i Jesosy mandidy an'izany fanahy mampatoritory izany miala amin'ny anaran'i Jesosy nareo, tsy mahazo mananjara fahefana amin'ny olona nareo. Manonona amin'izao alerta tsara ny kristianina, alerta tsara ny olon'Andriamanitra. Vavaka Jesosy hoe mba tena hoe ho tanterahina amin'ireto olona rehetrarehetra ilay teninao hoe honoina tena miambena fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka liona mierina mitady izay harapany. Toero izy tsy tadidiko ilay toy an'ilay izy teo. Toero izy dia mahazo ny réconfort anatin'izy satria izany fahoriana izany dia mahazo ny raharaha rehetra manerana an'izao tontolo izao. Afaka tompo hoe hanana an'izay toe-po izay hoe alerta tsara Jesosy alerta satria misy ady ara-panahy hatrehana anatin'ilay fiainana, tsy mandehandeha ho azy ilay fiainana. Izay mahatonga ny hoe ohatran'ny hoe voadodona de tous les côtés amin'ny zavatra tsy hay hoe fa maninona, vola izay azo dia lasa mandeha lany amin'ny fanafody, lany amin'ny ohatran'ny hoe imprévu sy ohatran'izany. Vavaka Jesosy tena amin'izao fotoana izao hanokatra ny sain'ny olona ianao hoe misy ady ara-panahy hatrehana anatin'ilay izy dia mila alerta tsara anatin'ilay izy fa tsy matoritory spirituellement, tsy matoritory hoe ohatran'ny hoe mbola hisy ny rapitso, tsy matoritory hoe tsy maninona fa hijery live fotsiny dia efa mivavaka ho an'azy zareo. Fa tena hoe hitsangana Jesosy mangataka hoe ho an'ny tsirairay izay tena hoe manatrika an'izao live izao dia hitsangana zareo hoe izy mihitsy ny hivavaka hitady an'Andriamanitra, izy mihitsy no tena hoe handinika an'ilay ten'Andriamanitra, hisonoriana amin'ilay ten'Andriamanitra, himedite an'ilay ten'Andriamanitra isan'andro ahafahany mitombo anatin'ilay izy. Dia mivavaka izay Jesosy hoe na inona zavatra izay hoe entinay mivavaka teo tena hoe selena amin'ny ranao izany tsy azon'ny devoly hosimbaina na hoe hatakena. Sotra Tompo, amen. Tsy haiko na misy olona ato manana an'izay problème izay hoe rehefa mamaky baiboly izy dia ohatran'ny hoe misy karazana ohatran'ny hoe dyslexie ve zany hitanenako anazy, ohatran'ny hoe mamaky baiboly ianao fa ohatran'ny hoe tsy hitanao izany hoe makaiza ilay izy, ohatran'ny hoe tsy mipaka any anatinao ilay izy. Dia indraindray ianao mamaky baiboly eo dia ohatran'ny hoe tampotampoka eo, ohatran'ny hoe sady ohatran'ny hoe mamaky ianao fa nefa ny zavatra any anatin'ny sainao ohatran'ny hoe mandehandeha any amin'ny zavatra hafa any. Dia tsy haiko fa raha ohatra hoe voakasika izay zavatra noteneniko izay ianao dia ataovy eo amin'ny masonao ny tananao dia hivavaka. Jesosy mivavaka Jesosy fa an'izany olona izany izay manana problème Jesosy rehefa mamaky baiboly hoe ohatran'ny hoe misy voile zany Jesosy manakana anazy tsy se concentrer anatin'ilay izy misy voile Jesosy manova an'ilay teninao amin'ny anaran'i Jesosy ny hanononako hoe miala teo amin'ny masony izany voile zany amin'izao fotoana izao. Dia tena hoe ianao Jesosy ny hanokatra ny masony ahafahany mahita. Vavaka Jesosy amin'izany olona izany tsy haiko fa ohatran'ny hoe maheno hoe misy révélation manokana tian'Andriamanitra ho aseho anao anatin'ilay izy. Dia fantatra ny fahavalo izay zavatra izay dia tena hoe ezahany sakanana fomba rehetrarehetra ilay izy. Fa androany tonga ny fotoana hoe vahan'Andriamanitra izay zavatra izay dia miverena mamaky fa hisy révélation be da be atolotry ny fanahy masina aminao. Vavaka Jesosy tena hoe ianao hamaha an'izany hamaha ny fatorana rehetrarehetra ianao, hamaha an'ilay resaka dyslexie rehetrarehetra ianao. Dia vavaka tena hoe hitondra esprit de concentration ianao Jesosy, tena hoe ahafahan'ilay olona mifantoka tsara Jesosy, ahafahany tena hoe mahita Jesosy ilay zavatra kely an'ilay mystère caché rehetrarehetra Jesosy anatin'ny teninao. Vavaka tena hoe ho asehonao an'izany olona izany dia vavaka tena hoe rakofany rahanao soa Jesosy ny masony
hiaro an'izay temps nomenao anazy izy, le temps de révélation nomenao anazy zay vao tsy tena hoe ho arovanao de misaotra Jesosy eo, amen. Anao zao sa ahoana? Alefako indray aloha ny anahy. Mm. Ninahy zany zavatra tiako zaraina amintsika, ary hoe tiako zaraina amintsika, tiako entina ambavaka, le toa hoe risque miorina tsara ny fanoana ianareo, izay le verset adiniko teo. Amin'ny Exodus 35 32 30 à 32 misy an'izay tantaran'ny passage momban'ny Bezalila sy Oliaba hozy izy. De vakiako vetivety io verset io ary Mosesy tamin'ny zanak'Israely, indro efa notononin'i Jehovah anarany Bezalila zanak' Oria, zanak' Ora avy amin'ny firenen'i Joda, ka efa nofenony fanan'Andriamanitra de fahendrena sy fahiran-tantsaina sy fahalalana ny amin'ny taozavatra samihafa, de ny amoron-tsaina hanao asa kanto sy ny asa volamena sy volafotsy ary varahana. De ao ambany moa izy le mentionne an'le namany fa ny tena tiako entina ambavaka anatin'le izy zany de hoe tamin'ny nanomana an'ity zany de zay ny zavatra henoko be mihitsiny hoe misy an'io révélation manokana ho an'ny créativité, révélation manokana ahafahana hoe mi-créer zavatra amin'ny lafiny rehetrarehetra io, tsy resaka hoe ara-panahy fotsiny le izy hoe mi-déclarer ianao de misy zavatra mi-shift any amin'ny atmosphère fa surtout mihitsy le hoe manana entreprise ianao de misy révélation avy amin'ny fanamasina ana produit vaovao, misy révélation avy amin'ny fanamasina tena hoe mikorina hatrany anatin'ny tananao le izy hoe ahafahanao hoe manao zavatra tena hoe qualité ambony be. Bien sûr moa zany le izy tsy hoe fanamasina fotsiny manao an'le izy de ana fa miara-miasa aminazy tsika fa hoe marquena mihitsy zany ity teny ity le hoe fahendrena, fahiran-tantsaina, fahalalana ny amin'ny taozavatra samihafa hozy izy, amoron-tsaina hozy hanao asa kanto. De ohatrany hoe zay zany tiako entina ambavaka amin'izao ho an'ny olona manao art moa zany le izy ny olona manao entreprise ny olona surtout zany le hoe créateur mihitsy ny asanao de tonga de hivavaka tsika angambany Jesosy eo, misaotra anao zany amin'izao teninao zao misaotra Jesosy fa ny zavatra matetika tsapa hoe ny olona ohatrany hoe mpanorina ohatrany hoe asa tanana, taozavatra sy ohatran'izany ohatrany hoe ambanin-javatra zany izy amin'ny fiainana, zavatra tsapako hoe ny intellectuel manambany anazy de aty amin'ny domaine spirituel manambany anazy ohatrany hoe tsy manana valeur izy, ohatrany hoe tsy important izy, ohatrany hoe tsy misy zavatra, tsy misy dikany le zavatra ataony de misaotra anao Jesosy amin'ity teny ity satria maneho ianao hoe toa amam-ponao manokana izany olo zany de maneho ianao hoe toa ity ny lalana izay hoe ahafahanao hoe tena hoe se multiplier ao anatin'le zavatra ataonao satria créativité anao io de zany nanome anao an'io, tsy hoe zavatra hoe mondain le izy na hoe tsy ara-panahy fa Andriamanitra no nanome anao an'io créativité anao io, raha manao sary ianao na manoratra ianao na manao sakafo ianao na tsy haiko izay zavatra créenao mety hoe zavatra stratégique koa le izy hoe mamorona stratégie ianao ahafahan'ny entreprise mandroso na zavatra ohatran'izany tsy haiko de Andriamanitra tena hoe tonga eo aminao androany de miteny anao izy hoe tsy adinoko ianao, am-poky ny aminao de am-poky ny androsoanao tsy amin'ny lafiny ara-panahy ihany fa ny androsoanao amin'ny lafim-piainana rehetrarehetra de mivavaka sy Jesosy amin'izao fotoana izao le fanahin'Andriamanitra izay nampidininao tao amin'ny mpanomponao tamin'ity verset ity le hoe nanome fahendrena sy fahiran-tantsaina, fahalalana ny amin'ny taozavatra samihafa, amoron-tsaina hozy hanao asa kanto mangataka hoe hidiny eo amin'ny olonao zany amin'izao fotoana izao, tena hoe hanome an'izay esprit de créativité vaovao izay indray ianao mba hoe asehonao marimarina tompo tsy fitovian'ny marina sy ny meloka de manompo anao sy ny tsy manompo anao asehoy Andriamanitra hoe tsy mitovy ny business izay hoe mametraka anao ambony mametraka anao ho lohany sy ny business izay hoe mandeha amin'ny saina fotsiny hoe ity ny stratégie de ity ny atao de ity ny ohatran'izao, aoka Jesosy tena ho asehonao amin'ireto olona ireto hoe hafa mihitsy le révélation avy amin'ny fanahinao masina, le stratégie avy amin'ny fanahinao masina, le tolotsaina avy amin'ny fanahinao masina, le fanahy masina mitarika ny tananao anatin'le zavatra izay atao tena hoe maneho hoe misy ahatonga ny olona izay manjifa ny produit an'ireto zanakao reto ahatsapa mihitsy ny client na mety hoe tsy hainy mi-décrire an'le izy ary fa ahatsapa izy hoe misy zavatra hafa mihitsy amin'ireto zavatra reto, misy zavatra hafa mihitsy amin'ireto
reto produit reto misy zavatra hafa mihitsy am'le entreprise manompo an'Andriamanitra, le entreprise tia an'Andriamanitra. De vavaka Jesosy tena hoe hidiny eo am'zareo hidiny eo aminay tsirairay zany créativité zany, zany fahendrena avy aminao zany. De mangataka Andriamanitra hoe manonona Jesosy amin'ny anaran Jesosy ny fanahy manambany rehetrarehetra zay manambany ny olon'Andriamanitra, zay manambany an'ireto olona tsirairay reto hoe tsisy dikany izy na tsisy impact ny zavatra ataony, na hoe tsisy dikany zavatra ataony amin'ny anaran Jesosy mandidy an'izany fanahy zany miala eo am-potsofin'ny olona ianao, tsy mahazo mananjara fahefana aminazy ianao. Manonona Jesosy tena hoe le révélation anao manokana Andriamanitra hoe le mampiseho anay hoe tia ny zavatra niantsoko anao, tia le tanjona ambonimbony kokoa niantsoko anao, tsy nantsona anao gâteau fotsiny ianao fa nantsona tena hoe hitondra fiainana amin'ny alalan'ny gâteau ataonao, tsy nantsona hitondra entreprise fotsiny ianao fa nantsona hitondra fiainana amin'ny alalan'ny entreprise zay ataonao, tsy hoe resaka hoe manome asa mpiasa maromaro fotsiny dikan'izany fa tena hoe amin'ny alalan'ny entreprise-nao io, amin'ny alalan'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra de ho hitan'ny olona mihitsy ny fiovan'ny fiainany. Tena atsapa mihitsy izy hoe madama na Ramsey tena hoe niova ny fiainako rehefa niditra tato amin'ity entreprise ity de misaotra an'Andriamanitra anatin'ilay izy fa misy impact eo amin'ny fiainako zany. De vavaka Jesosy na mety hoe tsy mahay tena hoe mizara ny teninao aran'ireo olona ireo na mety hoe tsy tena miteny directement arany izy hoe mizara ny finoana na ohatran'izany fa aoka Jesosy le herinao eo amin'ny fiainany, le présence anao eo amin'ny fiainany, tena hoe ameno tanteraka ny entreprise ary na inona zavatra tsy nambolen'ny tananao anatin'izany de hongotanay zany amin'izao fotoana izao. Tena hoe tsy manana anjara fahefana anatin'ny entreprise ny kristianina zany, na inona zavatra mety hoe efa hitany reto reto na mety hoe tsy takatry ny sainy akory, tsy fantany akory hoe misy an'izao zavatra mitranga any ambadika any ao anatin'le eo anivon'le entreprise-ny de amin'ny anaran Jesosy tena hoe manongotra an'izay zavatra hoe tsy nambolen'Andriamanitra, manongotra an'izay zavatra hoe tsy ao am-pon'Andriamanitra ao io entreprise io, fa manonona fiainana vaovao, manonona fiadanana, manonona multiplication, manonona prospérité ho an'izany entreprise zany ny entreprise zay manana an Jehovah ho Andriamanina, ny entreprise zay mametraka an Jesosy ho lohany amin'ny zavatra rehetrarehetra. De vavaka Jesosy tena hoe hisofla eo amin'izany entreprise zany fananao masina de tena hoe hisy fiainana vaovao, fiainana be dia be avy aminao ho hitan'ireo olona ireo. Tena hoe mba ohatran'le tenin'le Samaritana, le Samaritana tanatin'le village hoe tsy ianao ny teny fotsiny fa ny masonay mihitsy ny nahita, ny sofinay mihitsy ny naheno, zay mihitsy ny expérimenté an'le izy de fantatray fa izy tokoa le Messia, fantatray fa Jesosy no Andriamanitra, fantatray fa izy no izy. Mangataka Jesosy zay révélation personnelle anao zay ny angatahako tena hoe hiditra eo amin'ny fiainan'ireo olona zay mety hoe tsy nantsona ho amin'ny pilipitra, tsy nantsona ho amin'ny asa missionnaire, tsy nantsona ho amin'ny asa hoe plein temps manompo an'Andriamanitra. Mivavaka Jesosy ho an'ireo olona ireo ny ankabeazan'ny olona mihitsy tsy nantsona ho plein temps manompo an'Andriamanitra fa nantsona hanao ministère any anatin'ny entreprise, any anatin'ny toeram-piasana zay hiasany. Mangataka Jesosy ho an'ireo olona ireo mba tena hoe anangana anazy indray ianao miaramila sy ho mpiasa eo amin'ny armée anao mba hampatsiaro anazy ianao hoe misy importance ny zavatra ataonao, ny ianao mandeha miditra ao anatina toerana anankiray fotsiny rehefa hoe connecté amin'Andriamanitra ianao, rehefa feno Jesosy ny aminao rehetrarehetra de misy zavatra miova ao anatin'ilay entreprise. De mangataka Jesosy hoe mba hatsiaro an'izany reto olona reto hoe tsy hoe akory hoe satria tsy mitory teny na hoe satria tsy mpanompon'Andriamanitra de hoe tsisy dikany ny zavatra ataoko de hoe tsy manana impact spirituel fa mivavaka Jesosy ho an'ny olona zay tena mangetaita anao, zay mitady anao, zay mitombo amin'ny fifandraisany aminao de ho asehonao anazy androany ny impact zay ananany. Mahatsiaro Tompo hoe misy olona eto ohatrany hoe kivy izy anatin'le fiainany, kivy izy amin'le zavatra rehetrarehetra satria mafy be le ataky, mafy be le zavatra lalovana, le zavatra hatrehana de nefa tsy mahita izy hoe inona ny zavatra impact le zavatra ataony. De amin'izao fotoana izao Jesosy aoka tena hitondra mazava eo amin'izany famaizina zany ianao, aoka hikasika an'izany olona zany ianao Jesosy ianao teninao milaza hoe ianao mampitraka an'izay mitanondrika de hitanao Jesosy ireo olona mitanondrika ireo mba hikasika anazy ianao, hikasika amin'ny fony ianao amin'ny fomba zay tena hoe mitouché anazy de hiteny anazy ianao hoe hitanao zao ny zavatra, zao ny vokatry le zavatra ataonao, zao ny impact le zavatra ataonao, fa courage fa tohizo le hazakazaka. De vavaka Jesosy ho an'ireo olona ireo hoe hanana zay esprit d'endurance zay izy anatin'ny zavatra zay hatrehany hoe tsy ho kivy Tompo anatin'le rivotra rehetrarehetra miopprimé ny ataka ny fahavalo rehetrarehetra amin'ny avancéany fa tena hoe atoky anao Jesosy
mba encourager izy anatin'izao vavaka ataonay zao de atoky anao izy de azakazaka indray izy andeha izy fa tsy ho reraka azakazaka izy fa tsy ho sasatra de manonona tompo tena hoe lalana misokatra manonona lalana misokatra ho an'ny mpanomponao ho an'ireo olonao ho an'ireo zanakao manonona lalana misokatra izay tsy takatry ny sainy de zavatra tena hoe mety hoe tsy possible mihitsy tao an-tsainy sa nofinofisina akory ary de amin'izao fotoana izao mangataka hoe tena hoe ianao le Andriamanitra manao lalana ty-hevitra de hanao lalana ianao an'izany olo zany de afaka tena hoe tellement le izy incroyable de hiteny izy ao ianao hoe tena tsy possible raha tsy Andriamanitra nanao an'le izy Andriamanitra nitrantsehatra ho anahy Andriamanitra no miasa ho anahy de misaotra Jesosy mangataka tompo hoe rehefa tonga izay fotoana izay de hanome voninahitra anao izy fa tsy reharé eritreritra hoe zany nanao an'izao mangataka Jesosy hoe tena tanterao Jesosy ny vavaka rehetrarehetra nataonay izany araka le teninao ianao Andriamanitra mahatanteraka ny tenin'ny mpanomponao de misaotra tompo amen. Afaka Jesosy tsy haiko Jesosy fa zavatra tsapako hoe ianao Jesosy tamin'ny créan'izao tontolo izao de tena hoe nasianao gloire manokana Jesosy tamin'ny créan'izao tontolo izao ianao Jesosy niteny hoe ny gloire izay napetraka tao anatin'ny voninkazo izy ianao de lehibe lavitra noho ny gloire izay nisy tao amin'ny Solomona de mivavaka Jesosy tena hoe hanana an'izay esprit izay mihitsy Jesosy ny olona tsirairay avy surtout Jesosy izay manana entreprise izay manana zavatra izay créateur Jesosy hoe tena hanana an'izay esprit izay koa Jesosy hoe rehefa manao zavatra de hisy an'le gloire Jesosy hanaraka ny zavatra rehetrarehetra izay créen'izy ireo. Mivavaka tena hoe ianao Jesosy nikasika ny tanan'izy ireo mba tena hoe tahaka ny hoe ry zareo Jesosy ohatran'ny hoe gant fotsiny fa ny tananao Jesosy ny tena hoe hiasa ao anatin'ilay izy tananao Jesosy nitondra souffle vaovao Jesosy anatin'ny zavatra rehetrarehetra izay créen-zareo hitondra fiainana Jesosy io de aoka tena hoe ho fahazavana Jesosy zany ny zavatra créen'izy ireo tsirairay avy de ahafahan'ny olona mahita Jesosy mahita anao à travers ny zavatra rehetra izay créeny afaka Jesosy tena hoe hisy esprit d'excellence Jesosy hidina ameno ny tsirairay avy amin'izao fotoana izao mba tena hoe ninona zavatra ataonay Jesosy de tena hoe ho excellent zany ho tsara zany de tena hoe hipetrapetraka daholo Jesosy ny zavatra rehetrarehetra izay ataonay de mivavaka manokana Jesosy amin'ny resaka tahotra indraindray Jesosy ohatran'ny hoe matahotra zay Jesosy hi-explorer matahotra zay Jesosy ohatran'ny hoe hanandrana zavatra vaovao matahotra zay Jesosy satria ohatran'ny hoe aleo mijanona eto amin'le zone de confort fa nefa Jesosy anatin'le mi-explorer Jesosy ny ahitanay zavatra vaovao ahitanay idée vaovao de mivavaka tena hoe hanala an'izany tahotra zany ianao amin'izao fotoana izao le tahotra amin'ny resaka zone de confort Jesosy tena hoe hoesorinao de tena hoe andeha indray zay Jesosy amin'izay toerana rehetrarehetra amin'izay inona moa zany ohatran'ny hoe chemin rehetrarehetra izay hitarihanao anay Jesosy mba tena hoe andeha zay de atoky anao fotsiny zay Jesosy na mety hoe zavatra ohatran'ny hoe tsy lôjika aminay ara Jesosy le angatahanao zavatra ohatran'ny hoe tsy tena hoe hitanay hoe hiety akory ara Jesosy ny zavatra angatahanao de tena hoe hankatoy fotsiny zay satria ianao manana ny vision globale an'le zavatra rehetrarehetra mety hoe inona moa zany hoe zavatra temporaire fotsiny Jesosy le zavatra higidenao anay fa ianao mahalala an'le but final hoe ty le zavatra le produit final tena hoe tiako ho créenao de raha tsy ho entinao amin'iny étape intermédiaire iny nefa zay Jesosy de tsy afaka tena hoe ho tonga any amin'le zavatra final tena nomaninao de mivavaka tena hoe atoky anao fotsiny zay Jesosy atoky anao fotsiny meo anay Jesosy le tena hoe atoky anao fotsiny meo anay Jesosy le finoana tao anatin'ny Petera hoe andeha eo ambony rano mivavaka tena hoe hanana an'izany finoana zany izay tsirairay avy hoe andeha eo ambony rano hiala ao anatin'le zone de confort hoe tsy voatery mitovy amin'ny olona rehetrarehetra tsy voatery hitovy amin'ny zavatra hitarihan'ny ohatran'ny hoe andehanan'ny olona rehetrarehetra ny andehananay fa rehefa ohatra hoe tokony handeha amin'ny rano zay eo ambony rano zay de tena hoe andeha eo ambony rano zay satria ianao no miguide anay de atoky anao fotsiny zay fa aoka Jesosy ny tahotra rehetrarehetra amin'izay tafio-drivotra rehetrarehetra izay mety hoe tsy maintsy hitranga eo alohanay tena hoe ho afaka zany tena hoe ho afaka zany tahotra zany fa atoky anao fotsiny zay aoka ny fonay tena hoe atoky anao aoka Jesosy tena hoe tahaka ny zazakely eo tratran'ny ray Jesosy zay atoky fotsiny hoe n'aiza hitondran'ny ray anay de tena hoe zavatra tsara foana zany fa tsy hitondranay any amin'ny loza ny rainay de meo anay zany fahatokisana zany Jesosy de misaotra anao zay
Amen. Mipoirako manaraka mifanaraka amin'ilay vavaka nataon'i Jona teo hoe Salamo 32:8 Hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalaka alehanao hitsinjo anao ny maso ka hanolontsaina anao aza manahaka ny soavaly ny ampondra tsy manan-tsaina viso lamboridy no haingo hiazonana azy fa tsy mety manakaiky anao izy be ny fanaintaina ny ratsy fanahy fa izay mahatoky an'i Jehovah kosa dia hodidinin'ny famindrampo. Zavatra henoko be ny tenen'Andriamanitra anazy tamin'ny nanomana an'ity live ity hoe Andriamanitra miteny antsika tsy voatery amin'ny lalana hoe directive hoe entre guillemets particulièrement hoe ara-panahy be zany hoe teny fanamasina hoe manaova an'izao fa indraindray izy manome saina anao dia amin'ny alalan'ny saina iny izy no mampianatra anao izay lalaka alehanao indraindray tsy raisintsika hoe important izay fomba fitenenan'Andriamanitra izay tsy raisintsika hoe valide izay fomba fitenenan'Andriamanitra izay fa mieritreritsika hoe rehefa tsy miteny amin'ny alalan'ny teniny izy na anatin'ny vavaka na misy directive tena mazava sy ohatran'izao dia tsy izy zany fa ny tenan'Andriamanitra milaza hoe Andriamanitra izy miasa ao anatinareo na fikasana na fanaovana tanteraka ny sitrapony izany hoe rehefa mifandray tsara rehefa connecté tsara amin'ny Jesosy ianao dia izay eritreritra tonga ao anatinao izay projet ao anatinao izay ohatran'ny hoe faniriana fotsiny hoe izany dia hanao an'izao dia avy amin'Andriamanitra iny izy hatanteraka ny sitrapony dia eto moa izy miteny hoe aza manahaka ny soavaly ny ampondra ohatran'ny hoe ny zavatra voaraiko tamin'ity zany hoe ianao rehefa mafy loha dia tsy maintsy fehezina amin'ny lamboridy ozy izy ohatran'ny hoe ilay tady iny zany ilay hisintomana an'ilay biby dia rehefa ohatran'izay ny olona dia be ny fanaintainany fa ianao nefa rehefa tena hoe sincèrement ianao manaraka an'Andriamanitra ao anatin'ilay izy hoe tsy misy idole zany ao anatin'ny fonao eo amin'ny fiainanao fa hoe manaraka an'Andriamanitra ianao dia rehefa amin'iny fotoana iny izy misy saina tonga ao anatinao dia aza matahotra fa izay mahatoky an'i Jehovah hodidinin'ny famindrampo na mety hoe diso ianao na mety hoe tsy mivoaka araka ilay eritreretinao ilay izy na mety hoe ohatran'ny hoe impasse fotsiny izy zany ny finalement dia Andriamanitra hozy izy rehefa mahatoky anao rehefa mahatoky anazy ianao dia hodidinin'ny famindrampo ianao dia izay fotsiny no tiako entinam-bavaka izay angamba ny zavatra farany tiako entinam-bavaka ny anahy hoe le tahotra mihitsy le tahotra hanaraka an'ilay ide tonga ao anatinao ide tenenin' Jesosy ao anatinao bon afaka zany Jesosy io misaotra anao zay satria tena hoe be dia be ny fomba hitenenanao tsy fomba anankiray ihany no hitenenanao fa be dia be dia misaotra anao zay ny amin'izany diversité anao zany misaotra anao zay fa indraindray ianao fomba fitenenanao anay dia hoe manome saina anay ianao misy saina fotsiny tonga any anatinay misy eritreritra fotsiny na ohatran'ny hoe ide fotsiny tonga any anatinay hoe ary ahoana raha atao an'izao ary ahoana raha hanao an'izao dia mba hanao an'izao mangataka Jesosy hoe aoka tompo tena hoe horavana ny zioga mampatahotra rehetrarehetra manandevo amin'ny tahotra rehetrarehetra mahatonga ny olona hoe sao dia tsy sitrapon'Andriamanitra izany sao dia ka izany hoe tsy naheno directive mazava taminazy hoe niteny izy hoe ataovy ilay izao mangataka Jesosy ao amin'ny olona izay hoe sincèrement manaraka anao miezaka mankatoa amin'ny zavatra rehetra efa teneninao dia mba tena hanana izay fahasahiana avy aminao izay tena arak'ilay teninao hoe tsy namena esprit de timidité izay fa fanahy mahery no nomenanay dia mangataka hoe aoka izany fanahy mahery izany tena hoe se révéler se manifester amin'izao fotoana izao tena hoe hanana izay fahasahiana avy amin'ny fanahinao masina izay hoe ataoko ity fa Andriamanitra momba anahy ataoko ity fa hodidinin'ny famindrampon'Andriamanitra satria mahatoky anazy amin'ny zavatra ataoko dia vavaka Jesosy hoe mba tsy ohatran'ny soavaly sy ny ampondra izay Jesosy hoe rehefa misy saina efa omenao dia tsy manaiky an'ilay fitarihanao izay fa ohatran'ny hoe mila sontomina be izay vao hoe mahita hoe ato izany ilay lalana fa mahatonga fanaintainana eo amin'ny fiainanay rehefa tsy mihaino an'ilay zavatra efa atoronao izahay dia mangataka Jesosy hoe omeo an'izay assurance izay mihitsy izay omeo an'izay assurance izay hoe rehefa tsy misy fahotana consciemment eo amin'ny fiainanay fa hoe tena hoe miezaka izay amin'ny zavatra rehetrarehetra hoe manome fitoerana bebe kokoa foana ho anao tsy manana sampy any anatin'ny fonay dia tena hoe hiteny aminay ianao amin'ny alalan'ny zavatra izay mieritreritra izay tonga any anatinay dia amin'ny anaran'i Jesosy hamasiniko izany eritreritra izany hamasiniko izany eritreritra izany na iza mbola misalasala amin'izao fotoana izao dia manonona hoe Andriamanitra manamasina ny sainao manamasina ny
ide rehetrarehetra tonga ao aminao amin'izao fotoana izao. Ka tonga anao hoe zay zany no ahafahanao hoe mahafantatra hoe tena avy amin'Andriamanitra ilay izy. Ary na mety hoe hampasy ary nefa rahan'ny zavatra iny dia Andriamanitra manana ny lalany tsy takatry ny saintsika. Misy antony matoa hoe nandeha tamin'iny lalana iny ianao, na zavatra izay ianaranao amin'ny alalan'iny lalana iny na juste le fait fotsiny ary mahita hoe tsy mety zany ity lalana iray ity amin'ilay zavatra eritreretiko atao dia efa fandrosoany zany. Mangataka Jesosy hoe mba tena hi-shift mihitsy ny fomba fijerinay satria indraindray izay ohatry ny hoe mieritreritra hoe rehefa manana hevitra izay dia mila tonga any amin'ny succès iny, fa rehefa tsy succès ny vokatra iny dia tsy izy zany ilay hevitra teo, tena tsy izy zany, tena diso zany, tena ohatry ny hoe raraka be ianao zany, tena ohatry ny hoe kivy eo ianao. Fa afaka hanana an'izay toe-po izay attitude izay hoe natao ara hoe mitondra amina varavarana midy, natao ara hoe mitondra amina impasse dia handray an'izay izay hoe mifandrosoana zany ilay mahafantatra hoe tsy iny ilay lalana fa misy lalana hafa indray. Dia misaotra anao izay Jesosy ny amin'ny fitiavanao anay, ny amin'ny fahasoavanao manokana ho anay, ny amin'ny famondram-ponao. Amen. Za namany tsy hivavaka ho an'izay fa ohatran'ny hoe te hizara fotsiny anatin'ilay izy satria tsara foana moa zany ohatran'ny hoe misy côté pratika kokoa anatin'ilay resaka hoe mihaino ny feon'Andriamanitra anatin'ilay izy. Dia tsara foana ilay misy an'ilay hoe zavatra hoe toa dia afaka pratika antsika. Dia nizahatra tsikaritro aloha zany tamin'ny tena hoe vao nianatra nihaino ny feon'Andriamanitra. Dia hoe rehefa ohatra hoe misy zavatra ohatra tokony atao dia manontany an'Andriamanitra ianao hoe vety manontany an'Andriamanitra ianao zany anatin'ilay izy hoe ohatra hoe inona re zany ohatra hoe handeha hiantsena, ataoko zavatra simple be ilay izy. Ohatra hoe handeha hiantsena dia hoe misy toerana roa zany possible hoe afaka andehananao hiantsena. Dia eo amin'izay ianao manontany an'i Jesosy hoe Jesosy io arỳ ve ny ahitako an'ilay zavatra iantsenako sa arỳ? Dia matetika misy an'izay toa dia ohatran'ny hoe eritreritra tonga izay manindry ao anatin'ny sainao, mbola tsy vita akory ilay question dia misy an'izay fomba fisaina izay zany toa dia ohatran'ny hoe toa dia misy miteny ohatra hoe arỳ. Mbola tsy tapitra zany ilay question dia efa tonga izay. Dia izay zany efa karazana ohatran'ny hoe signe ilay izy hoe zay zany le tenin'Andriamanitra anatin'ilay izy. Dia antsika mila mi-expérimenter an'ilay izy mihitsy izay vao afaka mahita an'izay zavatra izay zany. Dia mila manao an'izay zany ilay izy exercice dia mandeha tsikelikely, fianarana foana ilay ohatran'ny hoe intuition mihitsy ilay izy. Dia fianarana foana ilay izy plus ianao mihaino dia plus mahay an'ilay mahafantatra zany ianao hoe zany Jesosy fa miteny. Dia plus koa ianao mahita hoe marina ilay zavatra henonao dia plus ianao manana confiance afaka manontany zavatra ngezangeza kokoa anatin'ilay izy. Dia ny anankiray angambany tsy haiko hoe mbola misy zavatra anona ve? Izay angambany fa ilay fotoana koa efa. Ilay fotoana efa ho tapitra dia mbola misy an'ilay question teo koa tsy haiko hoe mbola ao ve ilay olona. Afaka valitsika fotsiny ilay izy dia miverina mijery amin'ny replay izy raha ohatrohatra. Fa ilay olona nangataka vavaka. Ohatran'ny hoe efa vita tao ilay resaka projet. Vavaka tao anatin'ilay resaka projet teo ilay izy. Ie. Fa eny raha tsy haiko ohatran'ny hoe te hivavaka ihany amin'ilay thème-ntsika, ilay tena thème-ntsika ilay resaka hoe esprit de révélation hoe hidina ao amin'ny olona tsirairay avy zany izay esprit de révélation zay. Dia mangataka amintsika anatin'ilay izy hoe vetivety ataovy eo amin'ny lohanareo ny tananareo anatin'ilay izy dia hivavaka izay mba tena hoe handray an'ilay esprit de révélation zany tsika tsirairay avy anatin'ilay izy. Raha mety hoe efa nandray ianao dia mba tena hoe hitombo ilay izy mba hisy précision kokoa amin'ny zavatra voarainao dia mba hoe hisy canal vaovao koa sokafan'Andriamanitra satria be da be ilay canal afaka ampiasaina, afaka miteny amin'ny alalan'ny nofo izy, afaka miteny amin'ny alalan'ny saina izy arak'ilay niresahana teo, afaka miteny amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izy, afaka miteny amin'ny alalan'ny circonstance koa izy zavatra hitantsika eny an-dalana sy ny sisa. Dia hivavaka ho anao izay ary. Zao sy mivavaka amin'izao fotoana izao ho an'ny olona tsirairay avy ato anatin'ity live ity vavaka Jesosy tena hoe ianao no ampidina an'ilay esprit de révélation anatin'ny olona tsirairay avy amin'izao fotoana izao
hanokatra zavatra be da be ianao zay ohatsy hanokatra canal vaovao ianao zay ohatsy hitenenana, hanokatra ny sain'izy ireo ianao zay ohatsy ahafahany midefinira hoe zany feo zany avy aminao, zany feo zany tsy avy aminao. Zay ohatsy hoe ohatrany hoe miverina foana zay ohatsy hoe héritagenay zay ohatsy le hoe mihaino ny feonao. Rehefa ondry zay de de tena hoe tokony hihaino ny feonao de tokony hidifférencier ny feonao sy ny feo an'ny fahavalo zay de ohatsy. De mivavaka tena hoe hidina ao aminay zay ohatsy le esprit de révélation de hanokatra zavatra be da be, hanokatra ny fifandraisana aminao zay ohatsy eo, hanokatra ny ohatrany hoe ny fomba fisainanay zay ohatsy tena hoe hiova amin'ny alalan'zany irenouveler intelligence anay ianao zay ohatsy eo, hanova ny fomba fisainanay ianao zay ohatsy eo, mba tena hoe ho aligné amin'ny sitraponao zay ohatsy ny fomba fisainanay manomboka androany. De misaotra anao zay ohatsy amen. Amen. Misy zavatra mbola tianao Za angamba nisy vavaka tsony fa amaly an'le anina. le Question tato ambony tato zany hoe mihaino hira K-pop veo mety sa tsy mety? De ny amaliko anazy ngamba de tsotra hoe voalohany aloha zavatra mila fantatsika hoe mitondra tsika amin'ny fahotana ve le mihaino an'le hira aloha. Zay aloha no tena important indrindra satria raha zavatra mitondra antsika amin'ny fahotana le izy peu importe hoe inona le fahotana de tonga de tsy mety izy zay. de tsy resaka K-pop ihany fotsiny le izy fa ny hira rehetrarehetra mihitsy. Ah, Ary misy na hira hoe mitondra hoe évangélique arany. Ndraindray manko le hira ohatrany hoe zafady to de misisika kely. Ndraindray le hira manko ohatrany hoe mitondra hoe misy Jesosy ao anatin'le hira nefa ny fanao ambadika an'le hira mahatonga esprit-na fijangajangana. Ohatrany hoe le hira fotsiny, le tononkira fotsiny misy hoe Jesosy fa le feon-kira sy le zavatra rehetrarehetra momba izy ohatrany hoe hira any amin'ny boaty zany, ohatrany hoe raha tsy hainao ny tony de tsy fantatra hoe kristianina. De le izy zany arak'izay tenenin Jaona zay mihitsiny hoe discernena ny fanahy rehetra ohatran'le live-ntsika tamin'ny lahady iny, le hoe fantaro ny fanahy rehetra fa tsy hoe ty fotsiny titre de hoe zay zany de hoe mety io zany na tsy mety io zany. de ny anankiray misy ohatrany hoe te hiteny an'izay ihany satria indraindray tsika rehefa hoe kristianina de ohatrany hoe misy an'izay fomba fisaina an'izay zany ohatrany hoe rehefa kristianina ianao de voafehife be sy ny sisa fa nefany rehefa misy liberté tsika kristianina, tsy esclave intsony zany tsika fa libre. De mila miaina ao anatin'izay liberté zay zany fa tsy hoe rehefa misy zavatra atao de tonga de atao tahotra be foana hoe sao de tsy mety rehefa ohatra hoe tsy miteny ohatra hoe tsy manambara an' Jesosy ohatra le hira de hoe sao de tsy mety. Tsy tokony hanana an'izay tahotra be zay zany tsika fa le ny tahotra tokony hananantsika zany de eo amin'le resaka fahotana ihany hoe za consacré ho an'Andriamanitra de tsy tokony hitondrana fahotana zany zavatra henoko sy jereko. Tonga de lasa tafiditra koa moa zany resaka film hoe le film sy ny sisa. De le izy koa ny zavatra mila fantarina hoe ny zavatra mety hoe zavatra ray mitovy ihany mahatonga ny olona ray amin'ny fahotana fa hoe mety hoe tsy misy effet any aminao. De ianao zany personnellement zany tsy tokony mandray an'le izy be hoe inona be zany ty fa aminao le izy tsy maninona de tsy maninona le izy zany. Hitako hoe base-n'le izy le resaka hoe discernena ny fanahy teo hoe mila fantarinao ny effet an'le hira na le média moa zany le tsy haiko zay hoe rehetrarehetra mi-entouré anao zany. le zavatra consumer-tsika le film sy ny ohatran'izany inona ny effet an'le izy aminao de tsy voatery hoe mampandroso be hoe mandroso ara-panahy be de hoe zay ve le anina fa ndraindray le izy natao hitondra fifaliana fotsiny. Ndraindray ianao anatin'ny alahelo de misy an'izay zavatra hoe mitady ho comprenena ny any anatinao de mi-comprendre anao le hira de efa misy zay manko le ten'Andriamanitra izy Andriamanitra ny fampiononana rehetra de misy fampiononana zany oentin'le hira ho anao de donc zany nanasoa anao le izy de tsy tokony ho raisinao be zany hoe manota ve za zao nefa mba mahafinaritra le hira fa zay le izy hoe mila manana an'le assurance ohatran'le tenen'i Jaona teo hoe le liberté ao amin'i Jesosy fa rehefa ianao misalasala be fahotana ve ty de lasa fahotana ho anao le izy. Satria ota zay rehetra tsy amin'ny Tsy avy amin'ny faharesin-dahatra. Inona moa? Ny zavatra anankiray saika ho noteneniko teo hoe inona le saika noteneniko farany teo? Tsy tadidiko le izy. Resaka inona moa no resahantsika farany teo?
Talohan'le fanontaniana ve? Le resaka hira ka. Mbola Le anatin'le hira. le hoe inona ny efain'ilay izy aminao a, jerena hoe na hatramin'ny hoe film sy ohatran'izany jerena hoe mampanota anao ve le izy? Ohatran'ny hoe tsy misy zavatra tadidiko hoe miverina. Mety tsy mila tenenina zany le izy. Zay le valin'le fanontaniana teo. De remarque kely fotsiny hoe ny kristiana rehetrarehetra samy manana fomba hitondra Jesosy anazy. De misy koa Zay tadidiko. de misy koa saison manokana anatina fotoana iray hoe tena saropiaroby aminao Jesosy hoe mba hanarery ty saison ty. De amin'iny saison iny tena tsy avela mihitsy ianao hoe tena misy conviction fanamasina mihitsy ianao hoe ohatran'ny hoe tsy mety raha mijery film tsy kristiana na mihaino hira tsy entre guillemets zany hoe hira tsy masina. De amin'iny ianao mila manaraka an'le fitarihan'ny fanamasina hoe tsy mety le izy zany de tsy atao. De misy olona koa tena hoe zay mihitsy zany ohatran'ny hoe fifampitondran'izy Jesosy hoe zay no hitondran'i Jesosy anazy hoe tsy mihaino hira tsy kristiana mihitsy izy. De rehefa zay faharesen-dahatra ny hoe hitondran'i Jesosy anazy de mila mijanona am'zay izy. Kanefany izy tsy tokony mijuger zay olona tsy nentin'Andriamanitra am'zay. De zay olona tsy nentin'Andriamanitra am'zay koa tsy tokony hijuger anazy hoe tery saina izy na ohatran'izany. Ohatran'le tenenin'i Paoly hoe iza moa ianao ny hitsaran'ny mpanompo ny hafa hozy izy. De le izy misy an'izay teny zay koa le amin'le eny hoe resaka biby maloto moa zany resahan'i Paoly tam'zay fa misy an'izay teny zay hoe le olona raha ohatra zany hoe misy olona zany mi-consacrer ny tenany hoe tsy hijery an'le film afaka ohatran'ny hoe film kristiana sy hoe hira kristiana de iny zavatra iny zany ataony ho an'i Jesosy le izy. De mila respektentsika zay zavatra zay hoe ho an'i Jesosy ny anaovan'iny olona iny an'le izy. De ho an'le olona mijery koa nefany tsy hoe tsy ho an'i Jesosy le izy fa ho an'i Jesosy ihany koa le izy satria tsika de natao hoe hiaina ho an'i Jesosy manontolo zany rehefa nanolotra ny antsika ho an'i rehefa nanolo tena ho an'i Jesosy tsika de ny fiainantsika rehetrarehetra zany ho an'i Jesosy. De peu importe zany na le ray ianao na le ray de mila mifanaja anatin'le izy. De ny anankiray angambany tiako tenenina fotsiny ohatran'ny hoe manohy an'le resaka discernement hoe zany karazana zavatra zany zao tsy anatina inona moa tsy anatin'ny baiboly explicitement be le izy hoe nareo aza mihaino an'izao na hoe aza manao an'ity sy ny sisa fa tamy mbola tsy nisy ozy izy ny lalàna zay ny anatin'ny baiboly tamy mbola tsy nisy ny lalàna de ny conscience antsika no ampiasain'Andriamanitra ahafahana hoe midifférencier hoe ty tsara sy ratsy. De zay zany no hoanina hoe rehefa nandray an'i Jesosy ianao de ny fanamasina miasa anatin'ny conscience antsika. De ny conscience antsika am'zay no miteny hoe ohatra misy zavatra tsy metimety aminahy ty zavatra ty. De toa de mila arahana zany iny zavatra iny hoe rehefa misy zavatra ohatran'ny tsy azoazonao de tsaratsara toa de tsy mijery an'le izy ianao, tsy mihaino an'le izy ianao fa afaka mijery hafa ianao. Be da be manko le choix zay afaka de zay angamba no reto fa tapitra indray aloha zany ny live-tsika androany rapitso indray. Étude biblique tsika rapitso Jaune toko 7 ny ataontsika de manasa antsika rehetrarehetra ho avy de sinon raha ohatra hoe misy témoignage nareo par rapport amin'ny zavatra rehetrarehetra zay nentina ambavaka androany na misy zavatra tianareo resahana de aza misalasala mihitsy miditra anaty MP ny replay moa zany efa araka ny mahazatra hoe any amin'ny Facebook de tahiny Jesosy daholo. Tahiny Jesosy daholo.